Miruso mifanatsarana fotrafitrasa ho an-tanora toy ny kianja filalaovana basketball sy volleyball, trano fidiovana ary fanatsarana ny vavady etsy amin'ny kianja ny école normale, ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny sehatra tsy miankina ONG Bel Avenir eto Toliar. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fanambin'ity ministeran'ny fanabeazam-pirenena ity ny anabe sy ny hitaizan'ny tanora tsy eo amin'ny lafiny ara-tsaina ihany fa ny ara-batana koa. Tombony lehibe ho an'ny CRNFP ny Toliar. Na ny école normale teo aloha ny fanavaozana an'ity terrain de sport eto amin'ny CRNFP Toliara aty. Fanavaozana izay vokatry ny fiaraha-miasa amin'ny ONG Bel Avenir. Mamy moa izany tsika miatrika ny vokatry ny asa nataon'ity fitonjam-panjakana ity. Satria araka izao iaraha-mahalala izao a dia fifanarahana ny fanaovan'ny ministera fanabeazam-pirenena sy ny ONG Bel Avenir. Amin'ny alalan'ny famatsiam-bola avy amin'ny Union Européenne sy ny programma dinika. Tanteraka izany androany ary hisitraka an'izany zaza malagasy eto anivon'ny taretina tsimandefana. Ny ONG Bel Avenir noho ny fanometanana tamin'izany tamin'ny alalan'ny programma dinika izay vatsiany Union Européenne vola. Izao dia itika iabiaby satria mahafinaritra tsy afiara-miasa ny partenaria public privé privé public. Je sais quoi, ni l'Union européenne et son programme DINICA. Et je mets les possibilités, les financements, ni emploi, ni avocat, ni terrain de sport. À tous les arts, pour les sociétés civiles et pour la jeunesse, nous tous. Ao anatin'ny iraika amin'ny folo herinandro no anatontosany orinasa Erco ity asa fanatsarana ny kianja école normale na niveau 1 eto Toliara ity. Ny DREN, ny CRNFP, ny Cisco ary ny ONG Bel Avenir moa no hiara hitantana ity kianja izay nasi fanamboarana eto Toliara ity.